Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 21 jona 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 22 jona 2023 amin'ny 6 ora maraina. Hikorontana hatrany ny fifamoivoizana sy ny asa an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo, atsimo atsinanana ary atsinanana. Hahery na hahery be ny ranomasina ary eo anelanelan'ny 3 hatramin'ny 4,5 metatra ny haavon'ny onja. Araka izany dia toy izao ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Miloko mavo, manomboka eo Amorombe hatrany Taolagnaro. Miloko maitso, manomboka eo Amorondava hatrany Amorombe ary Taolagnaro hatrany Maroantsetra. Manomboka ny 21 jona tolakandro hatramin'ny 25 jona ho an'ny fampitandremana miloko mavo ary hiitatra ho an'ny fampitandremana miloko maitso ny 23 jona hatramin'ny 25 jona. Entanina araka izany rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, anorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Hananika hatramin'ny 2,6 metatra any amin'ny tapany avaratra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Toamasina, Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Manakara. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,3 metatra. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena. Hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3,5 metatra mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Hisy alon-drano avy atsimo. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,6 hatramin'ny 1,5 metatra. Hananika hatramin'ny 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora rehefa maraina. Ho toy ny adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Anorana tandrifindrahona vitsy, indrindra ny vao maraina, eo anelanelan'i Analalava sy Nosy Be. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro any an-kafa. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsimo atsinanana kosa manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,6 metatra.